Miarahaba ary tonga soa ato amin'ny Afo Éveil. Hiresaka mikasika ny franc-maçonnerie Madagasikara ihany tsika androany satria mbola betsaka tsy dia mahazo loatra an'ilay zavatra nazavaiko. Ny franc-maçonnerie dia misy ary dia tena misy ao Madagasikara ary betsaka dia betsaka ary tena efa mitondra ny anarana manokana ara izy ireo ary efa manao ny fivoriana ampahibemaso fa amin'ny endriny hafa, izany hoe hoentina amin'ny anarana hafa ilay fivoriana ataon'izy ireo. Ohatra izao tamin'ny 2007 nisy ny fivoriana journée journée maçonnique malagasy dia JMM natao mody natao hoe journée mondiale météo izy io. Nisy boky anankiray nosoratan'i Jules Ranaivo dia nano- niteny ity i Jules Ranaivo ity hoe ny Malagasy ny fomba naïf loatra hozy izy ary ny fomba nazahoan'ny vahiny ny tanin'ny Malagasy sy nanandevozana ny Malagasy dia nanomboka nampidirana an'ilay baiboly sy le sekoly tany dia variana miandry an'ilay divinité, miandry an'ilay Andriamanitra, miandry an'ilay Dieu hanao ny asa tokony ataony na handamina ny fiainany sy handamina ny sainy ny Malagasy fa tsy mampitatra ny sainy, tsy manokatra an'ilay sainy fa miandry an'ilay Andriamanitra hoe raha manana problème zao dia au lieu de hihetsika andeha hitady vahaolana dia zao ny lahatra, zao ny lahatra nomen'Andriamanitra anah dia akory atao dia hiaretako eto dia Zavatra ohatran'izay zany naïveté ohatran'izay an tokony hialantsika malagasy, talohan'ny nidiran'ireto an tsy nisy adiady, tsy nisy kolikoly, nilamina sy nifa- nifanao bonjour isaky ny mifankahita ny olona, nilamina tsara de niditra tony ve de tonga de tonga daholo ny dahalo, tonga ny ady retraretra, tonga ny na na nifoanana le le médecine traditionnelle hoe manompo sampy ianareo fa aza manao an'ity fa itony ny fanafody mahasitrana dia itony ny Andriamanitra tena izy, ity baiboly ity no tena izy fa ity ny faharo fa ity ny anareo ity tsy izy dia nanomboka nidiran'iny dia lasa malemy saina isika malagasy dia tsy mampieritreritra zavatra hafa intsony. I Charles Ranaivo nosorana ho franc-maçonnerie voalohany tany tany France. Mpianatra mpitsabo tao amin'ny Medical Missionnaire tao Ankantinandriana izy ity ary nanohy ny fianarana tany France ary nahazo ny fari-pahaizana médecine tamin'ny 1902 taoriany niarahany tamin'ny Ranavalona fahatelo nanaraka ny Ranavalona fahatelo na noentin'ny Ranavalona fahatelo izy Hanao mpandika tenin'i Ranavalona dia nankafizin'i Général Gallieni akaiky mihitsy ity Charles Ranaivo ity ary nampidirin'izy ireo tao amin'ny fikambanana ACFOM, Association des Citoyens Français d'Origine Malagasy. Izany hoe nampidirin'i noentin'i Ranavalona dia nampidirin'izy ireo tao matoa izany tafiditra tao izy ity dia Franc maçon ihany zany Ranavalona satria tamin'ny video farany nataoko an Gallieni an nampiditra ny Victor Augagneur, Victor Augagneur dia franc maçon avy ao Lyon. Ity Charles Ranaivo ity an dia anisan'ny namorona ny Croix Rouge teto Madagasikara. Mbola hidirako koa lavidavitra kely an le resaka Croix Rouge farafarakely eo fa tiako hotsindriana kely vetivety aloha ity resaka Fomba fanaon'ireto maçonnique ireto le manakorotana ny resaka politika ao Madagascar ary fakan'izy ireo ny harenan'ny Malagasy. Tamin'ny nandamina ny tsy filaminana tao Madagascar tamin'ny 2002 Guy Pène, Guy Pène zany dia avy ao amin'ny loge ny Grand Orient de France ary mpanolotsain'i François Mitterrand izy ity ary mpikarakara ny aferan'i Afrika nanomboka tamin'ny 1981 ka hatramin'ny 1986. Ny asa fataony dia mba ny hifandray tsara amin'ny mpitondra afrikana, amin'izay mba hampanakaiky an'i Afrika sy sy Mada sy France. Izy io mpanelanelana tany Madagasikara tamin'ny tsy filaminana tamin'ny 2002. Ary tamin'ny 2009 kosa indray Alain Joyandet, izay tanàna ankavanan'i Nicolas Sarkozy, Nandray andraikitra tamin'ny fandaminana an'i Madagasikara tamin'ny 2009 ary izy ity tamin'io fotoana io izay fotoana nifanelanelanana izany nanaovan'ny médiateur ny zavatra nitranga tany Madagasikara tamin'ny 2009 izay iarahantsika fantatsika tsara sy ny rà latsaka sy ny zavatra zava-dratsy be nitranga tany Madagasikara tamin'ny 2009. Dia tamin'io fotoana io ihany koa ity Alain Joyandet ity dia nanelanelana, nisy président anakiroa nanongam-panjakana dia ny président-n'i Mauritanie i Mohamed Ould Abdel Aziz izay nanongana ny rahalahiny no cousin-ny ihany no naongany i Ely Ould Mohamed Vall. Izany hoe naongany dia izy no lasa président tamin'ny 2008. Tamin'io fotoana io ihany koa dia mbola nisy mpanongam-panjakana anankiray ihany koa dia i i Moussa Dadis Camara izay nanandra-tena ho président-n'i Guinée tamin'ny 24 décembre 2008 taorian'ny nahafatesan'ny président Lansana Conté. Tamin'ny 28 septembre 2009 ity olona ity nanao sacrifice humain, nanao habibiana be tao amin'ny stade-n'i Guinée tao ary namono olona maro dia maro, 150. ny maty nanolana zaza amam-behivavy 109 tamin'ny tamin'io stade io tao ihany koa ary nanao habibiana betsaka ary amin'izao fotoana izao ity olona ity mbola tsy mahazo miverina any Guinée satria mbola andrasana fatratra. Ity Alain Joyandet ity an dia azo atao hoe bibibiby olona be raha resaka raha resaka aferafera maloto an satria mbola tratra ihany koa izy ity miaraka amin'le président Mohamed Ould Abdel Aziz sy ity Moussa Dadis Camara ity amin'ilay resaka fanondranana zava-mahadomelina. Zavatra ohatr'izany na tamin'ilay vidéo farany nataoko nasiako nasiako sary maromaro izany ireo franc-maçonnerie izay miaraka mianakavy ireo izay rehefa naongana le olona tsy tian'izy ireo teo satria ireo président anakiroa ireo an dia i Ratsiraka sy Ravalomanana tsy nankafizin'i France mihitsy satria tsy nety niara-niasa aminy. I Ratsiraka niara-niasa tamin'i Rosia sy Corée, Ravalomanana niara-niasa tamin'ny Americain sy Allemagne ary Anglisy satria ny Anglisy anglo-saxonne sy ny France tsy mitovy. Ny anglisy sy ny frantsay hatramin'izao mbola miady an'i Madagasikara. Nahazo vahana kokoa ny ny anglo saxon tany Madagasikara satria nisy moment saika hoe ampianarina atao troisième langue ny Madagasikara ny teny anglisy dia hitan'i France zany hoe ho very zareo an, ho very ny fihinanana dia tena natao izay rehetra rehetra nandrodanana ary lasa Lasa exilé moa izy roa ireny an, dia elaela izay vao taverina nody tany amin'ny tanindrazany satria manjary manelingelina ny fitondrany dia natao izay rehetrarehetra ni-exilena anazy. Rehefa voaongana ilay olona dia tafipetraka ilay olona napetrany an, dia iray ilay iray miaraka miaraka amin-dry zareo eo no napetraka satria iny no azahoany vahana kokoa, dia anatin'ny video farany nataoko dia. Ireo loge iray daholo ireo an, miaraka amin'le Alain Joyandet sy sy ny tanana ankavanany an, Sarkozy izay miara misakafo an, anaty baiboly ao an, miara misakafo ny i Jodasy sy sy Jesosy an, de tokony de mba fantapantaro amin'izay satria miara misakafo amin'ny latabatra iray ny mpamadika sy ny olona avadika de niara nisakafo koa tany rehefa vita le rehefa vita le tonga amle tanjona niriny an de tena faly be mihitsy nandray avion dia nisakafo ny sakafo malagasy ihany dia niara sakafo teo ny mpamadika sy ny navadika. I nanokatra namorona croix rouge tany Madagasikara i Charles Ranaivo. Ny miasa ao amin'ny croix rouge misy karazan'olona maro, eo ny olona izay manam-panahy, tia manampy ny namany, manao bénévole, ireny olona ireny an dia dokafana tsara, fa raha hiresaka fotsiny kosa indray tsika ny asa ratsin'ny croix rouge dia laharana voalohany ampiasaina satria mpividy fitaovam-piadiana, mpamorona ny ady, mpamorona mpanondrana ny aretina amin'ny alalan'ny fanafody, amin'ny alalan'ny vaksiny, amin'ny alalan'ny tsindrona izay alefa any amin'ny voankazo, amin'ny biby, amin'ny olona aza, amin'ny zaza, toy ny ireny sida na ebola ireny, amin'izao ry zareo dia nahita ny teny hoe nahita vaksinin'ny ebola satria mankany any Afrika manao cobaye-ny africain dia avy eo mamorona an'ilay vaksiny satria atao aloha ilay aretina dia amin'izay mahita an'ilay fanafody anaovana azy. S'il y a pas la guerre, il y a pas la croix rouge satria noforonina ny ny guerre, noforonina ihany koa ny. Loza voajanahary izay ataonareo hoe voajanahary nefany tsy voajanahary fa ry zareo ireo ihany no mamorona azy, amin'izay tonga eo ny croix rouge. Jerevo ny tany amin'ny 2010 tany Haïti, nisy an'ilay horohorontany ary nahafaty olona maro dia maro ary nanaovana collecte de fonds niarahana tamin'i Bush sy Clinton. Dia vola amina miliara maro no azo a, fa saingy 1% amin'izay vola amina miliara maro izay ihany no tonga tany amin'ny Haïti a, nanampiana an'ireto olona ireto, ary trano anankienina fotsiny no vita nanasiana ny olona, olona aman'aliny maro a, mbola tsy manan-kialofana amin'izao fotoana izao. Ny vola tsy taiza akory a, fa dia mbola zareo croix rouge ihany no nanokatra hotel. Nanao hotel cinq étoiles izay hotel Royal Oasis ary aiza nasiana ny hotel fa mbola ao Haiti ihany. Hitantsika amin'izay alefa le horohorontany a dia ao amin'le horohorontany vita ny horohorontany mahazo collecte de fonds a, manao collecte de fonds eran'izao tontolo izao dia azo le collecte de fonds dia ananganana hotel maromaro Ao amin'ilay toerana nasiana horohorontany, ravan'ny horohorontany ilay toerana, dia izay ambinambin'olona izay tsy maty alefa milay, alefa mipetraka any anatin'ny tente, dia ilay place niravana tamin'ny horohorontany namboarina tsara dia nananganana nananganana hotely. Dia hitanareo amin'izay an, le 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 habibian'le olombelona sy le efa tsisy henatra intsony zany an, arongana le izy, ahongana le izy de ananganana, de izay le tian'izy ireto atao amle hoe aripaka zao tontolo zao de atsangana le nouvel ordre mondial, de zay ohatr'izay ny fomba fiasan'izy ireto an. Ny président ny croix rouge Max Huber, président ny croix rouge tamin'ny 1928 ka hatramin'ny 1944 ary président ny conseil ny Alusuisse sy Oerlikon Contraverse. Alusuisse izany fantatra amin'ny fanaovana aluminium ampiasaina amin'ny sakafo na pharmaceutique na atao amin'ireny vaksiny ireny izay misy aluminium ary ireny effet désirable avy amin'ireny vaksiny ireny le mamono sy mahatonga ny olona sasany lasa lasa handicapé na lasa nahazo kilema satria tsy mahatanty an'le aluminium ao anatin'le fanafody. Ity Alusuisse ity fantatra ary malaza amin'ny fomba fanaovana fanafody potehina le fanafody atao amin'ny sakafo, raha ohatra ka misy olona tian-dry zareo poizinina dia tsy hita le poizina atao anatin'le sakafo. Hitan-dry zareo ato teto ihany koa manapotika fanafody atao anatin'ny fitaovam-piadiana dia raha misy ny enquête internationale mikasika an'le zavatra atao dia tsy hita ny trace-n'le poizina, tsy hita ny trace-n'le fanafody. Eo ihany koa ny Oerlikon Controverse dia mikarakara manokana ny défense anti-aérienne ary fantatra ihany koa amin'ny famoronana canon. Izay izay ny zavatra fataon'ireto croix rouge ireto an. Teo ihany koa izao an ny essai ataon'ireto olona ireto, ireo projet efa noteneniko ombieny ombieny, projet ARPA sy ny tariny an, raha nandinika ianareo tamin'ny 2010 an, dia nisy an'le pluie, izany hoe vorona betsaka be no latsaka ohatran'ny orona maty, izany hoe ireny amin'io fotoana tamin'ny 2018 io an, nisy vorona, nisy poisson an, trondro, ary nisy an'le horohorontany, de ohatran'ny tany Haïti, tsunami, rivodoza, ouragan, izay nisy teto ambonin'ny tany, nandefa onde nanao test ry zareo tany amin'ny base militaire tany amin'ny zone zone 51, nanao fanoharana amin'le onde nataon-dry zareo de nety tsara le zavatra natao satria nisy an'ireny vorona be dia be ireny an, le poisson maty ho azy de nitsingevahevana lasa aty an-tanety an, de le nihorohorontany tany Haïti ireny an, zany zone 51 zany an tsy tsy afaka akaikikaikezina, raha manakaikaiky any ianao de tsy tsy afaka hiteny aminao akory izy hoe tsy azo aleha ity toerana ity fa tonga de voatifitra. Dia voatifitra satria base militaire izy izany an, ao ny fanaovan'izy ireo ny essai izay ataon'izy ireo. Izay izay aloha ny androany an, izany hoe nataoko fotsiny ilay izy satria mbola misy tsy maharaka, dia izay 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 indray aloha ny androany an, dia mba. Ampitsiro tsara ao an-tsaina ry Malagasy, aleo isika miverina amin'ny maha Malagasy antsika taloha an, amin'ilay soa toavina Malagasy an. Izay izay indray an, fa manome fotoana indray aho manaraka an, dia isaorana na naharitra hatramin'ny farany an, dia aza adino mi-abonner sy ny manao commentaire. Zay fa veloma daholo an.